Miarahaba antsika mpanaraka ny fandaharana Dinika amin'ny mbs amin'ny alalan'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo ary amin'ny tambajotra tserasera isan-karazany amin'ny internet. Andriamatoa Rafidiarison Jean Rémy no vahinintsika ato anatin'ity fandaharana Dinika ity. Loholon'i Madagasikara ny tenany avy amin'ny antoko hvm ary sady filoha ihany koa ny vaomieran'ny fitantanam-bola eo anivon'izany Antenimierandoholona izany. Miarahaba anao Andriamatoa Senatera tonga soa eto amin'ny mbs aloha. Ya, miarahaba manokana anao namana Joël ary magnano mbola tsara ihany koa ho antsika vahoaka izay manaraka izao fandaharana dinika izao tompoko. Araka ny voateniko tany am-piandohana teo Andriamatoa Jean Rémy, avy amin'ny antoko hvm ianao. Amin'izao fotoana izao, matetitetika miseho ny antoko hvm aty amin'ny lafiny fanoherana ny fanjakana. Afaka fintinina vetivety ve aloha mialohan'ny hidirantsika amin'ny hoe resaka fitantanam-bola, ny resaka LFI, azonao fintinina vetivety hoe inona no zavatra niseho, drafitra niseho nahatonga an'le antoko hvm amin'izao fotoana izao hoe tena somary maka toerana mazava kokoa aty amin'ny mpanohitra? Ya, tsara petraka izay fanontanianao izay namana Joël. Amin'izao fotoana izao tokoa dia tsy isalasalana fa aty amin'ny vondron'ny mpanohatra ny antoko hvm. Mazava loatra ny antony satria anankiroa angamba zany tena tiako hoe resahana eto ny antony manokana nahatonga an'izay safidy izay. Voalohany angamba tadidintsika ny hetsika nataon'ireo 73 députés. Ya. Tamin'ny nanalana teo amin'ny. Fanalana anareo teo amin'ny fitondrana no. Nanalana anay teo amin'ny fitondrana. Tsy atao mahamenatra zany namana Joël satria ny vahoaka zany dia nanantena hoe hahita an'izany hoe fanovana zany. Zany ange ny zavatra nitakian'ny vahoaka teny amin'ny 13 mai tamin'iny izay nitaritin'ny ireo 73 députés. Dia mipetraka ny fanontaniana amin'izao fotoana izao, tena. Tonga amin'izay tanjona izay marina ve ilay tolona nataon'ireo 73 députés tamin'izay fotoana izay? Izahay mahita dia te hiteny mihitsy ary izay hoe aleo ihany angamba ilay rekala taloha e! Satria tena mifanohatra be ary mifanalavitra tsy araka ny nantenain'ny vahoaka ny zavatra misy amin'izao fotoana izao. Koa dia heveriko fa aleo angamba Miverina tamin'ilay rekala taloha raha ohatra ka zavatra mandiso fanantenana ny vahoaka toy izao no iainana amin'izao fotoana izao. Iray izay. Faharoa, izay dia manana ny valeur-ny manokana ny antoko hvm. Inona moa ny zavatra hitantsika amin'izao fotoana izao? Voahitsakitsaka ny demokrasia, tapenam-bava ny vahoaka malagasy, rehefa te haneho hevitra ianao dia Voa midanadana ny fonja, zany ny zava-misy eto amin'izao fotoana izao. Ny avy amin'ny antoko hvm niara-niasa taminareo no anisan'ny. Tena marina zany, ary io tsy ny antoko hvm ihany an, tsy membre tao ihany fa be dia be, zay nga, za angamba tsy andeha hitanisa iza daholo satria lasa lava be le resakitsika eto androany. Tena voahitsakitsaka, izany ange ny zavatra nitakiana tamin'ny 13 mai tamin'ny 73 députés. Resaka démocratie zay. Eo ihany koa resaka tany tan-dalàna. Hitantsika angamba amin'izao fotoana izao fa tena mampiteny ny moana ny fandikana lalàna misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Za namana Joël tsy ary nahita fitondrana ohatran'ity a. Mba efa manomboka mahazoazo taona ihany ny tena amin'izao fotoana izao, efa mananika ny 60 taona mahery. Be dia be ny fitondrana nifandimby teto fa ity tena champion amin'ny fandikan-dalàna. Zany tsy azo ekena zany namana Joël. Ary eo ihany koa moa zany an, le resaka inona moa ny démocratie efa voaresaka teo an, ny tany tan-dalàna ary firenena tsara tantana. Mba mba hitantsika ny fomba fitantanana ity firenena ity amin'izao fotoana izao. Hafa ny zavatra tenenina, hafa ny zavatra atao. Be dia be ny ohatra azo resahana amin'izany an, raha tsy teny fotsiny an, tamin'ireny fitantanana an'ireny ataontsika hoe valanaretina nandalo teto ireny, covid 19 ireny. Misy fepetra. Izay mbola misy Izay mbola misy amin'izao fotoana izao. Fa iza mampirongatra an'ilay aretina teto e? Ny ataon'ny fanjakana ihany. Za tsy teny resaka fanodikodinana ataontsika hoe volam-bahoaka sy ny sisa. Iny moa raha mbola misy fotoana mbola azo ifampiresahana eto zany. Be dia be ny ady amle resaka kolikoly tsika teto. Tam 73 députés daholo nahitana an'zany a! Ady am kolikoly io. Manahoana ny resaka kolikoly amzao fotoana resahantsika zao? Tena mampalahelo a. Tatitry ny Bianco farany a, mbola nanamafy fa fanodikodinana volam-panjakana ny anisan'ny tena andraisana fitarainana betsaka indrindra nandritra tamin'ny taona lasa. Ary ny tena mampalahelo a, misy firaisam-petsapetsa, firaisan-tsikombakomba manko zay no niresahana azy, ny HCC, ny Conseil d'Etat dia manampy mikipy maso, manampim-bava manoloana an'ireny fandikan-dalàna lalàmpanorenana indrindra indrindra izay saro-pady, farany saro-pady raha ny filoham-pirenena no resahana. Ka ahoana moa tsy hampihetsi-po amin'ny zavatra ohatran'izany? Tena tsy azo ekena izany. Raha sahala amin'izao foana hitondrana an'ity firenena ity dia ho tena ho sahirantsika. K'izay mahatonga anay antoko HVM aa mba tsy rariny kosa e a! Andao hifanome tanana tsika, ny mpanohitra rehetra rehetra izay mahatsapa tena ary izay tonga saina amin'izao fotoana izao fa efa tsy intsony ity fitondram-panjakana misy amin'izao fotoana ity, andao ireo hifanome tanana e! Izay. Avy eo amin'ny fitondrana nareo a, mivadika aty amin'ny mpanohitra amin'izao fotoana izao a. Raha ny tena marina mbola ao anatin'ny, anisan'ny manana toerana goavana ao amin'ny fahefana mpanao lalàna nareo satria mbola nareo no maro an'isa aloha ao amin'ny Antenimierandoholona. Efa hita taratra anefa io maro an'isa io ho rava, azo antoka fa ho rava io satria ny fifidianana mandeha amin'izao fotoana izao ny fampielezan-kevitra efa ao anatin'ny tsara tsika izao, tsy andraisanareo anjara. Inona izany no mety hoe sehatra mbola ahafahanareo tena miteny atsy ho atsy rehefa tsy ho eo anivon'ny Antenimierandoholona intsony ny loholona HVM amin'izao fotoana izao? Ie, marina izany. Ny mandat-n'ny sénateur moa izany iarahantsika mahalala fa 5 taona. Ary amin'ny volana febroary farafahatarany dia ho tapitra izay mandat izay. Mandra-pahatongan'izay mois de février ny taona. Manana eritreritra ve aloha nareo amin'izao fotoana izao hoe nafohezina io mandat-nareo io? Hatreto aloha mbola tsy, za mihevitra fa lalàmpanorenana ange nametraka an'io e. Raha ohatra ka hoe anticiper ny inona ty ny mandat ny sénateur, ha, grave zany an. Tena grave zany. Mbola tsy atahoranareo loatra izay aloha Inoako fa tsy hiditra amin'izany izy. Ein. Fa izahay kosa aloha hatreto, mandra-pahatonga an'izay fahataperan'ny fe-potoam-piasanay izay an, dia mbola sénateur izay ary mbola miteny, mampahafantatra ny vahoaka hoe jereo fa misy zavatra tsy mety amin'ny fomba fitantanana an'ity firenena ity. Izany akory tsy hoe fankahalana ny fitondrana, sanatriavina akory, tsy mankahala azy. Ary izay ange, ny loholona ange natao hanolotsaina ny mpanatanteraka e. Ary izay matetika teneninay ombieny ombieny foana, aza afangaro tompoko a, ny maha loholona ny loholona sy maha HVM an'ilay loholona. Samy hafa io a. Rehefa ao anatin'ny antoko. Ho anareo samy hafa. Ho anatin'ny antoko zahay a, dia HVM no voizinay. Fa raha aty ao anatin'ny maha loholona anay kosa, ny asa izay andraiketanay napetraky ny lalàna dia manolotsaina ny fahefana mpanatanteraka izay. Fa saingy tsy hain'izay fahefana mpanatanteraka izay manararaotra ny fisian'ny loholona fa iraisiny hoe mpanohatra foana. Zavatra roa samy hafa nefa ilay izy nefa afaka mifameno ihany. Nisy herinandro vitsivitsy lasa izay nisy hetsika notanterahin'ny antoko mpanohitra miaraka tamin'ny collectif des parlementaires tany Antsirabe. Voahelingelina ny fanatanterahana ilay fihaonana tamin'ny olona tany. Ny antokonareo ao amin'ny HVM anisan'ny nisy solontena maromaro tany. Ahoana ny fahitanareo an'ilay zavatra niseho tamin'ireny fotoana ireny? Ya, marina tokoa fa nisy an'ilay hetsika ataoko hoe goavana nataon'ny vondron'ny mpanohatra, ahitana ny vondron'ny Panorama, ny RMDM, ny Collectif des parlementaires, ary tsy mahamenatra miteny an'izany fa na izay tao anatiny an, teny Antsirabe izahay, tsy mahamenatra izany satria loholona, loholon'i Madagasikara, ny raha ny Collectif des parlementaires no resahana ka hanao tatitra, izay mantsy no tena anton-dia tany, fa raisin'ny sasany hoe fanakorontanana e, izao hoe. Diso hevitra zareo. Diso hevitra. Hatramin'izay ange ny hetsika nataon'ny vondron'ny mpanohatra na nataon'ny collectif des parlementaires hitantsika tany Toamasina. Tany ange nilamina e! Nizotra am-pilaminana. Ary eto isaorako manokana ny mpitandro filaminana tany Toamasina satria tenako sy loholona avy ao Tamatave ao a, tena mankasitraka. Tena mankasitraka tanteraka ny mpitandro ny filaminana fa tena tsy nanelingelina ireo. Nanome malalaka ny collectivité parlementaire. Io moa toy ny vary sy rano ny collectivité parlementaire sy ny vondron'ny mpanohitra e! Ya, za mifanome tanana amin'ny zavatra ohatran'io, mifanotrona. Fa tsy natao andeha hanakorontanana ny fitondrana. Zay aloha tsara hazava zay. Hitantsika tany Majunga fa sembatsembana ny tany. Ya. Hitantsika tao Ambatondrazaka aloha mba nilamina tao. Isaorana an'zareo tompon'andraikitra tao Ambatondrazaka. Fa tato Fianarantsoa re a, avy eo tao Antsirabe tena voahelingelina mihitsy. Ny tao Antsirabe moa satria masoko mba nahita, mba teo aho fa andraikitry ny parlemantera, andraikitry ny solombavambahoaka, indrindra indrindra fa solombavambahoaka avy amin'ilay toerana nalany azy, Antsirabe voalohany, Antsirabe faharoa, andeha hanao tatitra amin'ny vahoaka. Zany voafaritry ny lalàna zany, zay no ataontsika hoe tamberin'andraikitra na le redevabilité tsy maintsy, tsy maintsy io a, ataon'ny parlemantera. Voafaritry ny lalàna. Voafaritry ny lalàna. Ary io tsy voatery hoe avy ao amin'ny faritra niaviana e, aza adino fa ny solombavambahoaka anie solombavambahoakan'i Madagasikara fa tsy hoe solombavambahoaka mety voafidy tao ataontsika hoe tao Antsirabe ilay solombavambahoaka fa Solombavambahoakan'i Madagasikara no anarana entiny. Mitovy tsisy valaka amin'izay ihany koa ny anarana entin'ny loholona, loholon'i Madagasikara. Fa izany hoe le fari-piadidiana nifidy azy mety ataontsika hoe raha député izy a circonscription district, fa raha loholona izy a circonscription provinciale, ohatrohatran'izay le izy. Fa ny interpretation-n'io moa samy manana ny azy. Fa raha ohatra raisintsika ary hoe fa aa tsy maintsy amin'ilay circonscription nalany azy no hanaovan'ilay parlemantera tatitra, natao izany. Ohatran'ny cas teny Antsirabe araka ilay resahantsika teo, solombavahoaka solombavambahoaka avy Antsirabe un, Antsirabe deux, samy tao daholo, fa izahay izany nanotrona, nanome voninahitra an'izay tatitra ho atao izay. Ka inona moa hanelingelenana ny solombavambahoaka sy ny loholona raha ohatra ka andeha hanao tatitra ny vahoaka. Aza adino an, fa ny loholona hanao tatitra ihany koa amin'ireo vondrom-bahoakam-paritra itsinjaram-pahefana satria ny mpifidy vaventy moa izany no mifidy ny loholona. Aza adino fa ny ben'ny tanàna, ny mpanolotsain'ny tanàna ange ao anatin'ilay vahoaka ihany e! Ka tsy hitako hoe ahoana no hoe hanenjehana hoe aa tsy azonareo atao io fa io moa Fahatahorana. Tenenina manko hoe nareo ange Tahotra mihitsy ny fahitan'ny Tena tahotra le izy ka. Tena tahotra le izy satria hanao tatitra ny parlemantera mety be dia be ny zavatra ho resahanao mahakasika ny fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny an, mahakasika ny fitantanan-draharaham-panjakana misy amin'izao fotoana izao an, matahotra zareo satria mety ho hisy vaky bantsilana ao an, de zay no tsy aneken-jareo an'le izy, zany hoe atao tompon-trano mihono zany le vahoaka. Dia ho ankaiza ity firenentsika ity raha izay no itondrana azy? Eny ary e. Amin'ny maha filohan'ny vaomieran'ny fitantanam-bola anao eo anivon'ny Antenimierandoholona, tsy maintsy hiresaka kely ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibolam-panjakana ho an'ny taona 2001, 2021 tsika sy ianao rehefa avy eo. Fa mialohan'izay aloha dia horesahantsika kely ny fanatanterahana ny lalàna mifehy ny tetibolam-panjakana 2020. Ny vola natokana ho anareo teo anivon'ny Antenimierandoholona misy nafindra any amina zavatra hafa. Ianao ihany rehefa avy eo iny andeha hanazava an'ilay izy hoe nafindra aiza tokoa moa ilay izy dia tena lasa any amin'ny nanondranana azy tokoa ve? Amin'izao fotoana izao ve ianareo an, tsotra be ny fanontaniako, mandray karama ve aloha ny loholona amin'izao fotoana izao? Raha mandray karama ny loholona, ny vola hoentina miasa ve manahoana? Ah, tsara petraka zany fanontanianao zany namana Joël satria tena mahakasika manokana anay mihitsy io. Ary tsara ho fantatra ny vahoaka izay manaraka an'ity fandaharana ity fa tena ao anatin'ny deuxième session ordinaire ny Antenimiera roa tonta amin'izao fotoana izao an, handinihana ny lalàna mifehy ny fitantanam-bolam-panjakana taona 2021. Resaka fanontaniana apetrakao teo moa zany de hoe mbola mandray karama aloha mandray karama ve? Ie. Mandray karama ve nareo? Ny marina marina ihany. Ny karama raisinay. Satria inona ny antony? Misy an'ilay circulaire, circulaire faharoa navoakan'ny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola, de zavatra mampalahelo le izy a, nefa tsy maintsy ho resahana eto. Ny raha ny circulaire navoaka ange raha ny tena marina, resaka régulation io, nametra an'le taux de régulation, zany hoe ny tahan'ny fampiasam-bola zany, fampiasana an'le tetibolam-panjakana ho an'ny ministera tsirairay sy ny institution tsirairay. Averiko le teniko teo, zaho mbola tsy ary nahita fitondrana toy ity, fa zany taux de régulation zany ange tokony hitovizan'ny ministera rehetrarehetra sy ny institution rehetrarehetra. Raha ataonao 100% ny ministera anakiray, tokony 100% daholo ny an'ny rehetrarehetra. Raha ataonao 50% izy, 50% daholo, hitovizana io. Ny olona ange tsisy tsy mahafantatra fa mandalo fahasahiranana ity firenentsika ity am'izao fotoana zay e, taorian'iny valin'aretina Covid 19 iny. Ka raha ohatra ka hanara-maso akaiky ny fitondram-panjakana, indrindra fa ny ministera tompon'andraikitra, dia amin'ny alalan'le taux de régulation iny no anarahany ny fomba hoe ampiasana an'le volam-panjakana. Sao de misy manararaotra mantsy, ka rariny loatra raha hiferana, ohatra hoe premier trimestre 25%, deuxième trimestre 50%, troisième trimestre 75%. Am'le tetibola. Am'le tetibola voafaritra io a. Voafaritry ny lalàna io ya. Fa ny zava-misy, namana Joël, ary tena za hoe mampalahelo le izy a, ny any rehetrarehetra, satria efa ato miditra ao anatin'ny quatrième trimestre tsika zao. Efa hifaraparana ny efa taona. Hifarana ny taona, afaka 1 volana nge de efa hifarana ty taona ty, 1 volana mahery kely. Tokony ho 100% a ny taux de régulation ho ampiasain'ny ministera tsirairay na ny institution tsirairay, tokony 100%, satria aza adino fa aorian'ny ity fampiasana an'ity inona ty tetibola na nankinina manokana ho an'ny taona 2020 ty anie, mbola ho isy zany hoe loi de règlement zany e. Io loi de règlement io a ijerevana hoe manahoana ny fomba nampiasan'ny fanjakana ilay tetibola lefa lasa. Zany hoe raha tapitry ty taona ty, mety amy taona ho avy, mety afaka 2 taona, tsy maintsy andalo izany loi de règlement zany ny ty tetibola ty, le 2020 resantsika eto a. Ka io zany jerevana hoe firy pourcent ny lany a, firy pourcent tsy lany, de azavainy inona tsy nalany an'io, satria zany tetibola zany natao ampiasaina zany. Ka eto zany mahagaga anay a, ny any rehetrarehetra natao 100% amy quatrième trimestre, fa ny any Antenimierandoholona kosa, tompoko, 59%, zany hoe vola efa lany a. Eritrereto fa deuxième trimestre nay tokony 50% de 9% fotsiny zany no ampiasaina. Zavatra tena mampalahelo zany a, 59% zany no ampiasainay amin'ny mandra-patapitry ny taona, ny an'olona 100%. Maninona atao ohatran'izany fomba fitantanana ny firenena? Ary aza adino fa ny tetibola nge, lalàna mifehy ny fitantanam-bola, loi de finance rectificative farany teo no mamaritra n'lay budget natokana ho an'ny institution tsirairay. Ohatran'izany koa io tetibola na ny faritany lalàna io nomena ny Antenimierandoholona. Ka maninona lalàna no isakisana ohatran'izany? Heveriko fa tsy mety zany a. De lazaina fa hoe bon, nitapahana zany ny tetibolan'ny Antenimierandoholona fa nalefa amin'ny namonjena le nama havantsika kere any atsimo. Kere. Ya, mampalahelo aloha e, satria tena ao anatin'ny ataoko hoe tsy fampiana ara-tsakafo na ny havantsika any atsimo. Kanefa raha ohatra nisy zany, misy lalàna koa nefa an'izany, namana Joël, satria araka le resahako teo, lalàna io a namaritra an'io, de tokony misy lalàna ihany koa zany manafoana an'le lalàna. Lalàna manafoana lalàna, tsisy lalàna nanafoana an'io fa mbola eo le lalàna ary misy le Satria fanazavana fotsiny no nomeny teo anivon'ny ministeran'ny tetibola hoe noentina fanazavana fotsiny nanampiana. Fa io lainga le filazana fa hoe nalefa any atsimo io. Omeo anay ary le décret milaza fa nandalo en conseil de gouvernement io fanapahana ny budget Sénat io aiza. Ary tokony notifier. Raha ny fanampim-baovao anananareo amin'izao fotoana izao izany ohatra dia natao aiza ary io vola io? Sa tsy manana an'izay vaovao izay mihitsy nareo? Hatreto aloha, le firesahana fa hoe nalefa any atsimo tsy marina izany. Tsy maintsy misy decret, didim-panjakana mamaritra an'io. Zay vao azo atao. Ary tsy maintsy ampahafantarina ny filohan'ny vaomiera misahana ny fitantanam-bolam-panjakana amin'ny antenimiera roa tonta. Satria lalàna mifehy ny fitantanam-bola namaritra an'io. Dikan'izany, matoa tsy nisy izay zavatra izay, fandikan-dalàna tena mamoafady a! Mamoafady izany. Tsy azo ekena izany. Ya, tsy azo ekena izany. Ka izay ny zava-misy amin'izao fotoana izao a, ny tapahana moa izany ny tetibolan'ny Antenimierandoholona kanefa aoka ho fantatritsika, hiditra amin'ny fandinihana sy fandaniana ny lalàna mifehy ny fitantanam-bolam-panjakana amin'ny taona 2021 tsika izao. Dia. Mialohan'ny hidirana amin'izay aloha Andriamatoa Rafidiarison Jean Rémy a, tiako fantarina kely hoe inona sy inona izany izao no mety hoe asa tsy vitanareo intsony eo anivon'ny Antenimierandoholona noho le fanapahana an'le vola teo. Inona no tokony natao ohatra dia lasa tsy vita intsony noho ny tsy fisian'le enti-manana intsony? Marina izany. Voalohany aloha ny tsy azo afenina satria nakarin-jareo 2%, 57% ange ny taux de régulation nomena ny Sénat teo e. Ny circulaire voalohany navoaka. Dia nahazo cadeau 2% nareo. 57% ny taux, ny an'ny sasany 100%. Dia rehefa nandeha ny fitoriana teny anivon'ny Conseil d'Etat, ahoana hozy ianao? Nakarina 2%. Ary io circulaire io tamin'ny fotoana nanaovana le audience, zay vao navoaka le circulaire faharoa mametra fa hoe nakarina 2% le izy. Io 2% io zany vola tokony atao inona? Io 2% io an, ny vola ahafahanay zany mamonjy avy any Tamatave na avy any Diego, avy any Toliara, mamonjy eto Antananarivo eto, hamonjy an'ilay fotoam-pivoriana zany, ity deuxième session ordinaire ty. Zay no nanokanana io 2% io. Aza adino fa tsy frais de déplacement avy any Tamatave makany Antana eto Antananarivo fotsiny ange zay vao de ampy hanatanterahana ny asany e! Tsia! Ny sénateur, ankamaroan'ny sénateur ange presque avy any amin'ny faritra daholo e! Avy any amin'ny faritany daholo. Séjour-ny eto, hébergement-ny eto, Tsisy zany zany. Déplacement-ny eto an-toerana eto. Zay, zay fotsiny aloha. Ankoatran'izay an, ny. Ny HCC aloha niteny hoe tsy tokony hidongy amin'ny enti-manana hono nareo fa tokony mba manana fitiavan-tanindrazana dia miezaka. Ie, mety. Zay ny filazany an. Zay ny fomba fijerin'ny HCC mety tsy mahagaga zany. Ny azy ange 100% e. Ny taux de régulation 100% ny azy. Fa manao vain-drahalahy tsy marary izy zany. Zay moa fomba fiteninay any. Manao vain-drahalahy tsy marary, zany hoe le ferin-drahalahinao io an, tsy marary izy satria tsy avy, tsy hainao ny voan'io. De hozy ianao hoe tsy marary ein, fa raha voanao izy hainy tsara ny ataoko hoe marary sa tsy marary io. Zay, ohabolana avy aminay any zay ny namana Joël. Fa fahitako azy an, tsy mety e, tsy mety fomba fijery ohatran'izany. Ny HCC nge tokony hanara-maso e ein. Hoe mifanaraka amin'ny lalàna marina ve? Zay maha HCC ny HCC a! Tena mifanaraka amin'ny lalàmpanorenana marina ve ny fanapahan-kevitra raisin'ny fahefana mpanatanteraka? Fa tsy tokony hisy firaisan-tsikombakomba sy firaisam-petsapetsa amin'ny zavatra hita fa mandika lalàna, fandikan-dalàna. Tsika eto anie zany, iza intsony moa zany zao ny ianteherantsika eto raha resaka lalàna no resahana? Tena very tsika a! Efa tena tsy manana repère tsony tsika amizao fotoana izao. Efa tsisy hoe anteherana tsony hoe iza no hiaro ny ty vahoaka malagasy ty raha resaka lalàna no resahana. Za tsy hiteny resaka fifidianana sy ny doublon sy ny sisa sy ny sisa ireny moa. Mbola hiverina kely tsika iny rehefa hiverenantsika Fa ny zava-misy iainana amizao fotoana izao a, iza iza mba hoe andrim-panjakana mpanao lalàna ka azon'ny vahoaka ianteherana amizao fotoana izao. Tsy misy a. Tsy misy. Eny ary e. Tohizantsika amin'ilay resaka volavolan-dalàna mifehy ny tetibola ho an'ny taona 2021 ny dinidinika. Andriamatoa Rafidiarison Jean Rémy a. Ny teo anivon'ny fiarahamonim-pirenena no anisan'ny nitaky matetika hoe avoay ny projet de loi de finances 2021. Zay noho ny antony tsy fantatra, ianao angamba mety mahafantatra ihany an, ho hazavainao rehefa avy eo, noho ny antony tsy fantatra dia notazomina ela be tany anivon'ny ministeran'ny tetibola tany io projet de loi de finance 2021 io. Amin'izao fotoana izao an, efa nahazo an ny teny anivon'ny Antenimierampirenena mivory ny vaomiera amin'ity herinandro ity mandinika an'io volavolan-dalàna io an. Ianareo ho ampy ve ny fotoana handinihanareo an'io raha ny fahitanao anazy? Ary inona no nahatonga ny hoe notazomina ela be tany anivon'ny governemanta izay vao nafindra taty aminareo fahefana mpanao lalàna? Ya, io moa efa matetika izy io anaovanay remarque foana, fanamarihana amin'ny fahefana mpanatanteraka, indrindra fa amin'ny governemanta. Raha mba tena azo izany hoe lalàna mifehy ny fitantanam-bola tsika ka tsara dinika, aza adino fa miankina amin'io lalàna io anie ny entina ampandrosoana an'ity firenena ity e. Raha lalàna tandrametaka entina ankamehana, izay no lalàna entina hitantanana ny fitantanam-bola eto amin'ity firenena ity, ho akaiza tsika ty. Zany hoe tokony tsara dinika mihitsy io lalàna mifehy ny fitantanam-bola satria hijerevana hoe inona marina ny tena priorité des priorités ny fanjakana anatin'io fitantanam-bola satria indrindra indrindra fa tsika zao ao anatin'ny fotoana sarotra, mbola miaina ao anatin'ny covid tsika io, covid 19, ie, mbola ao anatin'ny fotoana sarotra ka tokony ho jerena tsara io. Raha ny lalàna mifehy an'io an dia mazava ny voalazan'ny article 92 alinéa 3 izay amin'ny lalàmpanorenana izay milaza fa manana 60 andro ny antenimiera roa tonta handinihana sy handaniana io tetibola mpanjakana, izany hoe lalàna mifehy ny fitantanam-bolam-panjakana taona 2021. 60 jours. Anatin'ny 60 jours tsy maintsy vita ary voadinika ary adopté io. Anatin'ny 60 jours io manana 30 jours ao anatin'io ny assemblée nationale. Izany hoe manomboka ny dépôt nametrahana an'le inona ty le document Matevim-be. Matevina be iny eny amin'ny assemblée nationale. De à compter eo zany no mandeha le 30 jours. Za mino fa raha nahavoaray ny azy angamba ny tao anatin'ny anivon'ny assemblée nationale vao herinandro angamba zay raha ho hisy, vao tamin'ny herinandro lasa teo zay vao tonga tany amin'ny assemblée nationale le izy, dikan'izany an efa tara, 20 octobre ange ny ouverture officielle ny session e, aa de tsika zao androany on est le 23, raha tamin'ny herinandro teo zany an, 23 novembre, efa ray volana latsaka kely an, zay vao déposé teny anivon'ny assemblée nationale ilay document mahakasika ny PLFI 2021, de manomboka eo an mikorira le 30 jours amizay handinihan'ny assemblée nationale an'io, raha tsy hay, raha tsy hoe angaha anatin'ny herinandro de mety ho vitan'ny assemblée nationale ny fandaniana an'io, zany hoe tsy fantatro an, satria ny ao manko manana ny maro an'isa ry zareo amin'ny fitondrana raha ny député no resahana, de ho avy ndray tsangan-tanana fotsiny satria raha ohatra ka respecter-na le delai resahako zay an, tsy ho tratra ny fandinihana an'io tetibola ny taona 2021. Manana 30 jours ny assemblée nationale, vita 30 jours an de alefany aty aminay izy an, manana 15 jours zahay andinihana an'io sy andaniana an'io, de avy eo ndray an raha misy fanitsiana ataonay zany an tsy maintsy averina amin'ny assemblée nationale io, de mandeha ndray zany le navette, manana 5 jours ny assemblée nationale, deuxième lecture manana 5 jours izahay, eritrereto am'zany, tsika androany efa le 23, ray volana latsaka kely nge zany sisa tavela de tapitra ny session e, ya, ka ataovy ny compte compte fa zany hoe. Fa na tiana na tsy tiana de tsy maintsy ao anatin'izay ray volana latsaka izay zany ny andaniana. Ny andaniana an'io, aa, raha tsy hoe nga hoe araka le resahako teo hoe herinandro izy an, tonga de efa adopté any amin'ny assemblée nationale, zay zavatra hafa, zay le hoe ankamehana araka le resahako zay. Tsika zany tsy hanana tetibola tena voadinika mijery an'le ataontsika hoe ny tena laharam-pahamehana, ny antsipiriany. Aza adino fa ohatran'izany le document an! Fomba ahoana ahafahanao mamadibadika an'io? Sarotra an! Sarotra le izy an! Ka io zany ny fahitako azy ohatran'ny fanainiana e! Fanainiana le izy satria misy zavatra afenina ao. Misy zavatra afenina ao satria efa fantatra dieny mialoha ange fa tsy maintsy mivory ny antenimiera roa tonta le troisième mardi du mois d'octobre handinihana ny volavolan-dalàna mifehy ny fitantanam-bolam-panjakana. Fantatra zany isan-taona isan-taona. Ka maninona hatram'izao mbola tsy tonga aty am-pelatananay le document? De lasa atao rotoroto io, rotoroto satria tsy maintsy laniana, tsy maintsy laniana, de finalement de lasa zay le hoe lasa passoire ny hiafarany. De tsy mety hiova mihitsy zany ny fitantanana an'ity firenena ity. De ohatran'izay foana. Aza atao mahagaga raha ohatra ka tsy mandroso tsika e. Rehefa tena nisy maromaro ny olona nitaky hoe tokony hamoahana an'io volavolan-dalàna io Andriamatoa Rafidiarison Jean Rémy a, de nisy fotoana nivoaka tamin'ny tranonkalan'ny ministeran'ny fitantanam-bola le volavolan-dalàna. Zany hoe tsy mbola nomena aloha ny antenimiera fa navoaka tao le izy. Ahoana ny fahitanao an'izay fomba fiasa anankiray izay, ohatra ny hoe fa le izy aloha iaraha mahafantatra fa nisy ny fitakiana zay vao nivoaka tamin'le tranonkala le izy. Mety ve zay fomba fiasa zay raha ny fahitanareo anazy, nareo moa eo anivon'ny fahefana mpanao lalàna, hoe tsy any aminareo aloha no mandeha le volavolan-dalàna fa ampahafantarina ny be sy ny maro? Voalohany aloha zany resaka tranonkala zany a, zavatra hitanao anatin'ireny a, manahirana ihany a, satria tsika tsy maintsy manaraka ny lalàna e. Ya, ny dépôt an'io aloha zany a, ny fandinihana an'io a, io tetibola io, natokana ho an'ny antenimiera roa tonta. Ah, zany tsy misakana akory hoe Somary sarotinareo zany hoe navoaka Ny société civile manana andraikitra ihany koa hahafantatra an'io, satria ny budget nge zavatra tsy azo afenina io e. Zany tetibola zany zavatra tsy azo afenina zany, fa manana zo hahafantatra an'izany ny vahoaka. Fa ny tena tompon'andraikitra voalohany tokony hahafantatra an'io tetibola io voalohany ozy aho dia aty anivon'ny antenimiera roa tonta, satria ireo no handany an'io. Ka maninona moa zany ny olona rehetrarehetra mety tsy hanana possibilité hijery an'izany tranonkala zany e? Tsy officiel zany, tsy officiel zany, fa tsika zay le ataoko hoe manahirana ihany izy ity, fa de io moa zavatra efa mahazatra io an, efa mahazatra io an, satria anatin'ny fandinihana ny tetibola io ange tsy maintsy mbola hisy karazana fakana hevitry ny rehetrarehetra e, na ataon'ny zareo eny anivon'ny Assemblée nationale zany an, na aty anivon'ny Antenimierandoholona. Zay le consultation, tsy maintsy consultena ireny ataontsika hoe société civile, ireny syndicat des industries, ny SIM zany an, ein, ireny sehatr'asa tompon'andraikitra isan'ny isan-tsehatr'asa reny an, par secteur d'activité reny, tsy maintsy antsoina reny mba hakana ny hevitry zareo. Ya, ny fahitan-jareo an'io aloha amiko manokana tsisy maharatsy an'izany, tsisy maharatsy an'izany, fa kosa le fahatarana am'le nametrahana azy aty anivon'ny antenimiera roa tonta, zay ny ahy no ikianiko, ah, zay ny ahy no ikianiko, satria aty aminay no handinika an'io sy handany an'io lalàna io. Maninona zay tapohana? Tsy omenao afa-tsy une semaine, 15 jours, zany ve ahafahanao handinika an'io tetibolam-panjakana io? Sarotra zany an. Ah. Eny ary e. Hamaranantsika anazy, Andriamatoa Loholona, hiverenako kely le resaka politika izay efa niresahantsika tany am-piandohan'ny fandaharana teo. Araka ny fanontaniako hoe, izay efa natsidiko ihany, tsy ho maro an'isa eo anivon'ny Antenimierandoholona intsony ny antoko HVM afaka 3 volana moa izany raha hoe ho arahana ny fe-potoana fiasanareo. Inona ny eritreretinareo hoe mety sehatra ahafahanareo mpanohitra miteny indray izany rehefa tsy eo anivon'ny Antenimierandoholona intsony ianareo? Izay indrindra moa. Hanao hatramin'ny 73 députés ve nareo? Andeha Tena marina zany fanontanianao haka sehatra zany. hafa? Ie, tena marina zany fanontanianao zany. Voalohany aloha zany an, amin'ny maha mbola ataoko hoe parlemantera ny tena, no ahafahanay tena milaza tsy ampiambambana ny zavatra ataoko hoe tsy mety eo amin'ny fomba fitantanana. an'ity firenena ity. Asanay izany. Aa satria izahay no manara-maso ny asa ataon'ny fahefana mpanatanteraka. Asanay izany napetraky ny lalàna, lalàm-panorenana izany. Donc tsy maintsy tanterahanay izay. Hoy izy ianao teo hoe rehefa afaka 2 volana eo ho eo na 3 volana maximum tapitra ny mandat-nay dia mbola hanana sehatra ve ahafahana manohy an'izay le, eny e, ka zay nge no itakiantsika an'le demokrasia e. Zay no dradradradraintsika io. Tany tsy misy demokrasia zany tompoko a, tsy handroso mihitsy. Satria tapenanao vava ny vahoaka, aza adino fa ny filazana ny zavatra tsy mety ange manitsy ny zavatra tokony ho ataon'le fitondrana e. Ô ry fanjakana, misy zavatra tsy mety zao, zao no tokony hanaovana azy, zegny ataon'ny mpanohatra e! Fa ho raisin-jareo hoe fanaratsiana, zay zay le olana. Amy toe- amy tany tsy mihena le resaka demokrasia zay. Zay no takintsika am'zao fotoana zao, ohatran'ny tany mandroso, ya, tsy tokony hampatahotra an-jareo hoe rehefa mahita zavatra tsy mety na ny olom-pirenena, olon-tsotra, tokony afaka miteny, fa tsy hoe rehefa miteny le olona de gadrainao, zany kosa heveriko ngamba fa tsy mety zany, ka izahay aloha hiteny, tsy hitsahatra hiteny mihitsy izahay rehefa mahita zavatra tsy mety, adidy ho an'ny tanindrazana zany, ya, na tsy senateur sy ny tenanay an, de mbola manome toky ny vahoaka zay nifidy anay. Fa mbola hiteny izay ary hampahafantatra ny marina amin'ny vahoaka, indrindra fa amin'ny collectivité izay nifidy anay, eny fa na dia tsy sénateur intsony ary izay. Mba hampisokatra ny mason'ny olona fa hoe hay raha ity tena mandeha mitsizy marina an. Ny Eny ary. anjarantsika miady ny fametrahana an'ity démocratie ity. Eny ary. Mankasitraka anao Andriamatoa Rafidiarison Jean Rémy ampahatsiahivina loholon'i Madagasikara ny tenany mandritra ny volana vitsivitsy mbola hisehatra eo anivon'izany hoe Antenimierandoholona izany izy ary filohan'ny vaomieran'ny fitantanam-bola eo anivon'izany Antenimierandoholona izany. Dia mankasitraka antsika rehetra ihany koa nanaraka ny fandaharana isan-tokantrano dia mametraka ny veloma mandra-pihaona tompokolahy sy tompokovavy.